Soratra zay ndrafetina tsy ho levona toy ny lavenim-potsy, fa namelona ny fanahy andevozon'ny filany vatana, tsy ho levony tsy fahitana hery velony mpiarabelona ny heviteny fonosiny teny. Tsy voatery hoe nofo de ho tanteraka, de zay mangataka de omena. Azo fetrany leferany fa maty antoka raha diso loatra amin'ny fandeferana. Noentin'ny aingam-panahy to tsisy fetrany, ahitany zay zavatra mbola tsy fahitany. Tsy tonga hamonjy ny fery fa hitondra azy any amin'ny fahazavana. De mpandresy ianao androany, fa mba antany loatra amin'ny fisiana mivoaka ny an-danitra ve ny fiafarany? Tô fitaovana ihany ianao ry fatana, fa ny finoana mitondra ny fanao any amin'ny fahasambaran'ny tany. Feo avy lavitra tô avy akaiko ny rafetina fehezanteny eny tsy lavina, fa masana tô mistery izay voasoratry ny tanana, fa foto-pinoana mpanota mendrandra fahasambarana, fandeferana tanjaky ny fahalemena. Tsy ny fahalemena eo anatrehan'ny fahantrana, fa ny fitiavana mari-pandresena. Aleo avy ny orana sy ny kotroka, tadio drivotra solon-dranomaso, anafaka ny alahelo sy ny akaso. Tsy asiana lalàna mifehy ny zanakatoan'ny tsirairay, fa ny teny tokana dia miray saina no tena tsara. Faribolan'ny lalana toa mitondra taratra efa inindra fahazavana, voandalan'ny fahendrena ho tazana, dia ny tanjongazana avereno amin'ny gazetany Gasikara, fa efa ankaisara zay ankaisara. Firifiry ny fery ho fary feno mamina, dia zay naloako ny vava ohatry ny hoe faminaniana ny fakaveo atelina. De ho aiza ny tsiny ry sitraka sy telina, fa zao tontolo zao efa mivombinina, novoleny tao anaty fahamaizinana teo angamba vao hoe misy ry taratra, de efa samy nafantatra fa mpifankatia mifampiankina to tany sy lanitra. Lanja ny fitsarana feno tanila, soa ihany ry tany fa tsy nainty mba tsy ho feno fitiavan-tena, ka ho fo mitempo fitia ho an'ny hafa, indrindra ho an'ny tanindrazana, tanindratrako, dia ny tanako sy ny raboko hanoratra hoe taninjana Gasikarako. Novoarinao ry zava-kanto tao ankatoavina tokoa anie ny fahendrena sy fihavanana. Arahaba ry havana, ho soa atao le fiainam-boly, fahasoavana ho tompon-telina masaka nahandro, dia tsy maintsy natao hoe solontena ho sorona ve ho masina tokoa ny tanindrazana, sa solona rà latsaka mitaraina ny tany mamirifiry ny ratrako? Impiry ny tenenina moa fifanekena fa hiala amin'ny hadalana, nefa indrisy ry teny fanazana ianao na izy tsy afa-bela amin'ny natiora, ka manaraka ho azy ny lalàna mifehy ny tany.